Miaraba tompoko lahy sy tompoko vavy sady manasantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany eto amin'ny TV Plus Madagasikara. Miaraka manolotra amiko ny vaovao izao alay izao Eliza Hermana miarabanao. Miarabanao Abraham Razafy magnatrika rabo asika agny an-tokantrano. Ireo tembovao izao alay izao ary tsy ampisaraka intsony ny vahoaka ao amin'ny tapany avaratra indrindra ao amin'ny distrika ny Voyomara sy any Rajoelina kandidan'ny filoham-pirenena mitondra ny larana fahatelo ny fiavitany lalam-pirenena fahadimy ho tara manontolo mampiteo ny Voyomara sy Ambilobe nataony any Rajoelina tamin'ny fotoana nitantanany varany teo ho niponina ao amin'ny kommuna ampanefena ao amin'ny distrika ny Voyomara. Misy ireo naratra nandritra ny hetsika ny fotsy tetsy mamasina tamin'ny ety androany ity olona roa ihany koa ny voasambotra izay voalaza fa nanakorotana ankasitanana ireo mpanao gazety sy ireo mpanaradia ny vondro ny kandidat teny mamasina voasambotra ihany koa. Anisany lovam-bahoaka fetra nanamafy ireo avy amin'ny vondron'ny kandidat fa ara-dalàna nefa natanterahan'izy ireo ny hetsika. Tsy misy nipika ny resaka nandritra ny dinika nataon'ireo kandida na ireo solotenany androany araka tamin'ny filohan'ny anteny miram-pirenena sy ny FFKM androany tetsy Tsimbazaza raha mpitsolakamisy 7 novembra amin'ny dimora arivo vao hivoaka ny fehikevitra nandritra io fionana oio hoy ny filohan'ny anteny miram-pirenena taoriany ny fionana androany. Talo iray no lavin'ny balan'ny zandary ary roa lahy no voasambotra noho ny raharaha fakanan-keriny tao amin'ny distrika ny Ankazobe sy Anjozorobe tanitatry ny komandy ny kampania any an-toerana. Tsika ny vaovao izao alay izao baibay godra hoy ny mponina mampiasa ny lalam-pirenena fahadimy tsy hiala amin'ny kandidalarana fahatelo any Rajoelina ny mponina ao amin'ny distrikan'ny Voyomara ka mpandany azy amin'ny fiodinana voalohany ny 16 novambra ho avy izao. Nankasitrahan'ny vahoaka ihany koa ny fampanantenana nataony any Rajoelina atao amin'ny kommuna ampanefena nambara fa ampiakarina ho distrika ny kommuna ampanefena amin'ny famaliany ny etahitan'ny vahoaka sy ho fanatanterahana fitsinjaram-pahefana tena izy sy ny fampandrosoana manakaiky ny vahoaka haky ny fampielezan-kevitra tantery ny fitiavana odiny amin'ny sariny Iva Rasata. Nanoho ny fionona tamin'ny vahoaka ny faritra Zava, ny kandida any Rajoelina mitondra ny larana fahatelo androany. Avy ao Sambava izy omaly ary noraisiny vahoaka ao amin'ny distrika ny Voyomara tamin'ny alalan'ny kommuna ampanefena. Kommuna anisan'ny be mponina ary ahitana maso ny fampandrosoana nentiny any Rajoelina tamin'ny fotoana nitondrany farany teo. Mijoalajoala ao an-toerana ny gare routière na tombo fiantsoana ny taxi brousse moderne izay manova tanteraka ny endriky ny tanàna. Ny fahavitany lalam-pirenena fahadimy A izay mampitohy any Ambilobe ao amin'ny faritra Diana sy Voyomara ao amin'ny faritra Sava kosa no tena manamarika tanteraka ny fitondrany any Rajoelina ho an'ny vahoaka nampanefena. Santionany amin'ny fijaliany vahoaka tamin'ny lalam-pirenena fahadimy A tsy mbola vita ny fitaterana amin'ny moto ny razana miainga ao Betsika ho any Ambilobe. Zay tonga bilike raha ny kamion mandeha lany herinandro ary rehefa tonga ny orana monsieur le président 100 000 ariary angeny offre an'io e ary mandany any amin'ny ray volana ny tômôbila mandeha amin'io mijaly ny olona ka raha ohatra misy marary a efa kenany tiako maty ao antenantenan-dalana ao zany. Ny mpianatra andeha hianatra amonjy ny université rehefa tonga ny fotoana fampianarana satria janvier io a manorambe lany vatsy ao amin'ny lalana io. Afaka jaly ny vahoaka fa vita misoza tanteraka ny lalana ho ny mponina ao Voyomara. Filoham-pirenena tokana no anina vita izany dia any Rajoelina ka tsy hiala amin'ny intsony ny vahoakany amin'ny tapany avaratry ny nosy indrindra ny ao Voyomara. Ny maro miteny a ny teny fa ny nahavita monsieur le président de numéro 3 de ianao son excellence monsieur le président nanaoany mary sa tsy mary. Ny 16 novembra izao no ampisehoany vahoaka nampanefena ny fitiavany tsy mivadika amin'ny larana fahatelo any Rajoelina. Manome toky hampandany kandida mitondra ny larana fahatelo amin'ny fiodinana voalohany ao ampanefena.
Etsy ankilany, anisan'ny velorany Andrajoelina ny ampipaka ny fampandrosoana amin'ny isam-batan'olona sy ny eny fotony. Itony ny fisitrahana mpanefena ny anjara fampandrosoana raha mifidy an'i Andrajoelina. Azo distrika mpanefena raha ny fampanantenan'ny kandida laharana fahatelo ary ho tonga hiaraka amin'izany ny fampandrosoana manakaiky vahoaka kokoa. Misy kômina maromaro eto, kômina Tsaraparia, kômina de papahen'ny mpanefena, kômina Tsirabenord, kômina Belambo, kômina Ambody Sambalay, zay a kômina dimy ireo rehefa natao ny calcul dia noho ny fangatahany nareo eto mpanefena dia vaovao horentany horendanitra fa ny président Andrajoelina no hitondra fampandrosoana no tena hitondra ny fitsinjaram-panefahina tena izy dia voalany a dia omena distrikta ianareo eto mpanefena teo dia milaza anareo a rehefa vita distrikta reo a ny fampandrosoana rehetra ny fotodrafitrasa rehetra zay a omena ny distrikta rehetra dia tsy maintsy ho vita ihany koa eto mpanefena ary zay ny veloranao ataoko anareo a zay ny vaovao lehibe a tonga lazaiko anareo eto mpanefena. Nanohy ny fampielezan-kevitra tao amin'ny distrika nandapany kandida Andrajoelina mitondra ny laharana fahatelo toy ny fanaony ny antsony rehetra andajabato ho an'ny laharana fahatelo izy ny 16 novambra izao. Miankina amin'ny safidiny olom-pirenena no ahafahana manatratra ny tanjony dia i Madagasikara tsy maintsy mandroso. Fantote tsy mamasina ny hetsika ireo kandida folo androany ary nisy ny fanaparitahana tamin'ny bomba mandatitra ranomaso nataon'ireo mpitandro ny filaminana teny an-toerana. Nisy ireo naratra nandritra ny hetsika androany, olona roa ihany koa ny voasambotra izay voalaza fa nanakorotana sy nikasitanana ireo mpanao gazety sy ireo mpanaradia nivondry ny kandida teny Mahamasina. Nanamafy ireo avy amin'ny vondry ny kandida androany fa ara-dalàna ny fanatanteran'izy ireo ny hetsika miantona, ny fanapaha-kevitry ny prefektura ny polisy ny Antananarivo toreny nametrahan'izy ireo ny fitoriana teo anivon'ny fitsarana avo momba ny lampandroenany. Mikasika ny fanapaha-kevitra ny amin'ny tsy fahafana manao hetsika an-dalambe mandra-pivoky ny didim-pitsarana mamitsiana Andriambololona eo amin'ny sarin'ny fetitra Andriamananjara sy Omega Ranavijaona. Teto Mahamasina no ny fanome fotoana ireo mpanaradia nivondry ny kandida androany. Tamin'ny 2020 nanomboka tonga ireo mpanaradia azy ireo ary nanomboka naparitaky ny mpitandro ny filaminana. Nisy ny fifampiatsiana teo amin'ireo mpanaradia nivondry ny kandida sy ireo voalaza fa gros bras tonga teny an-toerana, tonga hatramin'ny fikasihan-tanana mihitsy izany. Voateriny hiditra an-tsehatra arak'izany mpitandro ny filaminana ny sambotra ireo nanakorotana, miisa roa ireo voasambotra. Na dia teo aza ny ezaka natao ny mpitandro ny filaminana nanaparitahana ireo mpanao hetsika sy niala teny an-toerana izy ireo, nanazava nisy olombavam-bahoaka fetra raha lambo zafim-bololona faradarana ny hetsika ataon'izy ireo noho ny fanapaha-kevitry ny prefektura ny polisy izay miantona mandra-piandry ny didim-pitsarana amin'ny fitoriana napetraka izy ireo. Tamin'ireo ora sasany kosa nipoaka ny bomba mandatsa Dranomaso taorian'ny fisamborana solombavam-bahoaka fetra raha lamy zafim-bololona, nisy ireo naratra vokatra izany. Oh,
Milaza ny mbola nonietsika ny vondra ny kandidat raha nambaran'izy ireo. Eo amin'izay lafim-baovao izay hatrany no samborin'ny mpitandro ny filaminana nandritra ny hetsika nataon'ny vondron'ny kandidat Tetsy Mahamasina Androany ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafito amin'ny boriboritany fahadimy fetra raha lambo zafim-bololona. Avy hatrany dia nibataina ireo mpitandro ny filaminana ity solombavam-bahoaka ity kanentina teny fiadanana tsy ara-dalàna nefa ny fisamborana noho izy ireo manana zo tsy azo ivalozana na ny immunité parlementaire hoy ny filohan'ny antin'ny miaram-pirenena. Mila ampahafantarina mialoha ny filohan'ny antin'ny miaram-pirenena raha toa ka isy ny fisamborana solombavam-bahoaka iray raha ny fanampanazavana ny hoe tetoy faraisam-peo ny Mamitina Andriamilolona sy Omega Ranefson. Tato anatin'ny hetsika natao ny vondron'ny kandidat Tetsy Mahamasina no nisamborana ny solombavam-bahoaka fetra raha lambo zafim-bololona nanome baiko ny lehiben'ny zandary teny an-toerana nisamborana azy. Avy hatrany dia nobataina ity solombavam-bahoaka ity ka nampidirin'ireo zandary tao anaty fiarabe. Ity fisamborana ity no nitarika ny fidirana an-tsehatry ny mpitandro ny filaminana tamin'ny alalan'ny fanapohana baomba mandatsa-dranomasy Tetsy Mahamasina no ireo mpanao fihetsiketsehana nanohitra ireo mpitandro ny filaminana. Manana ny sata manokana ny solombavam-bahoaka ka tsy tokony ho samborina ireo solombavam-bahoaka manoloana izao fisamborana izao. Hitsindrina dia hitsahana ny lohany a dia tsy mahazo mijery ambony a sy ndrehetra rehetra dia matory lakin'iny kesarerany ny tomobily izany hoe lay maolombelona zany a le maolombelona ny solombavam-bahoaka fetra zany a dia tsy misy mihitsy tao fa dia ohatran'ireny biby atsipirina dia hitsindrina atahorana andositra zay zany afa dia zay no zava-mitetra anatin'ny minité parlementaire izy fa araky ny tenika tao hoe instrument politika le zandary mavolotanzao dia tsy manaja ny lalàna sy ny procédure tokony atao a fa dia misambotra amin'izao fotsiny zany hoe baiky politika natao zany a fa tsy manara-dalàna na kely aza samborana ny président fetra zay président parlementaire tsy ma nanamafy izany ny filohany antenimiera-pirenena tsy maintsy ampahafantarina mialoha ny filoha raha toa ka misy fikasana fisamborana solombavam-bahoaka hoy izy. Tsy ara-dalàna noho izany ny fisamborana ny fetra raha lambo zafim-bololona. Tamin'izao fotoana fivoriana ara-potoana ny antenimiera-pirenena tsy tokony misy solombavam-bahoaka samborina izany raha tsy mahazo alalana avy amin'ny filohany antenimiera-pirenena sy birao mahafa. Nentina teny fiadanana ity solombavam-bahoaka ity taorian'ny samborana azy. Mitaky ny amoana tsy misy atakandro ny solombavam-bahoaka fetra raha lambo zafim-bolola ireo solombavam-bahoaka miaraka amin'ny vondro ny kandida folo io ariva io tsy tokony ho samborina ny solombavam-bahoaka ao anatin'ny fivoriana ara-potoana ary ery famoretana tanteraka no misy eo amin'izao hoy izy ireo. Miantsony fifanantonana ihany koa ny solombavam-bahoaka Paul Bert Rahasimanana izay mitaky ny amoana ny solombavam-bahoaka fetra raha lambo zafim-bolola manoloana ny fitazonana azy ao fiadanana Sibela Andriamazava sy Eric Ranefson. Taorian fandarovana ireo solombavam-bahoaka teny fiadanana ny Tanjozotra teny Tsimbazaza izy ireo ary niona tamin'ny filohany antenimiera-pirenena. Ery famoretana tanteraka ny misy amin'izao hoy Maître Yandra Razafimanantsoa tsy mitombona ny filazana fa tratra ambodiomby fetra raha lambo zafim-bolola hoy izy. Voafaritry ny lalàna fa tsy tokony ho samborona solombavam-bahoaka ao anatin'ny fivoriana ara-potoana. Mitaky aloha voalohany indrindra ny amoahana ny depute fetra tsy misy atakandro tsy misy fepetra ary manameloka tanteraka ny zavatra rehetra zay nataondreo erim-pamoretana ny fomba ny samborana azy so hialokaloka ao ambadiky ny atao hoe flagrant délit indray ianareo fa misy lalàna mifehy ary misy zavatra voalaza ny lalam-panorenana ao amin'ny andininy fahatelo amby fitopolo makasika ny solombavam-bahoaka manokana izahay ao anatin'ny fivoriana ara-potoana zao en pleine session ordinaire tsy misy solombavam-bahoaka na iray ara azo samborina na tadiavina na gadraina na tazomina mandritra ny fotoam-pivoriana raha tsy misy alalana avy amin'ny birao maharitra amin'ny birao ny antenimiera-pirenena voalohany zay. Ny faharoa dia tsy afaka hiafikafina mihitsiny manoloana an'izany resaka flagrant délit zany ireo mpitandro tsy mpitandro filamena fa ireo herim-pamoretana satria izany flagrant délit zany dia voalaza ao anatin'ny andininy fahenina sy roanjato ny code pénal moa zany misy pitsopitsony io ho an'ny solombavam-bahoaka indrindraindrindra ary raha resaka fanehokevitra ny zo fototra makasika ny solombavam-bahoaka tsirairay afaka manao hevitra izy.
Nanamafy ny solomavam-bahoaka avy ao Sambava fa takina ny amoahana tsy misy atakandro ity solomavam-bahoaka ity fa efa tena tafahoatra ny herisetra ataon'ireo mpitandro ny filaminana. Tazana teny an-toerana ihany koa ny solomavam-bahoaka Paul Bera Rasimanana na Irosy ary Nanamafy fa ilaina ny fifanotonana amahana ny olana politika tsy tokony atao ny fampiasan-kery tahaka ireny ihany tao ny mpitandro ny filaminana vao mainka mampitombo isa ireo olona anaraka ireo mpanao hetsika fotsy manoloana ireny fihetsika seho mpitandro ny filaminana ireny hoy Irosy. Avatra nataoko voalohany miantso antsika zoky be rehetra mpitondra tanora sy mpitaiza tanora eto amin'ny tanàna iona faranjy aingana. Za tsy teny za miasa tato satria za sady tsy an'ny atsy ny tsy an'ny roa zaho eo ampovoany. Rehefa mahita polisy mitifitra boportan vavan'olona tsy zany nampianarina antsika zany. Tanànako ty fantatro ny toetran'ny olona eto fantatro ny gasy fa olon'ny fo. Ho be de be tsy ho zaka anareo ny aben'ny olona ho avy eo aorinana iny ka de zao a mitady fandaminana tompoko ato amin'ny assemblée no mbola institution républika intacte tsy nietsika ary milamina. Miantso andramato lehibe anay ampiantso andreo a tompony andraikitrareo de mba hifampiresaka samy olo lehibe fa tsy mety ny mifandratra sy mifampidira sandro ohatra an'ireny. Tsy nisy nipika ny resaka nandritra ny dinika nataon'ireo kandida na ireo solotenany androany niaraka tamin'ny filoany ny antenimieram-pirenena sy ny FFKM matetsy Tsimbazaza. Rampito soalaka misy 5 novambra amin'ny 5:30 no voaka ny fehikevitra mandritra fionana io ny filoany antenimieram-pirenena taorian'ny fionana androany. Fianonan'ny fangatana ireo kandida sy ny fahitan'izy ireo ny zava-misy amin'izao noho ny fatohan'ny fifampiresahana tsy tonga no sady tsy nandefa solotena nandritra ny fionanana ny kandida larana fahatelo sy ny larana fa raika ambin'ny folo mamitiana Andriamilola sy Omegarany Efitsaona. Naharitra ora iray mahery ny fionana tamin'ireo kandida sy ireo solotena ny androany teto Tsimbazaza. Vao nanomboka ny fionana dia nivoaka ny efitrano ny solotena ny kandida larana fahatelo ambin'ny folo. Fangatahan'ireo kandida folo ny tsiarana ity solotena ny kandida larana fahatelo ambin'ny folo ity amidinika ho ataon'izy ireo amin'ny filohan'ny antenimieram-pirenena sy ny FFKM ary ireo ray aman-dreny eto amin'ny firenena no antony. Noraisin'izy ireo manokana ity solotena ity taorian'ny fionana tamin'ny kandida folo. Tsy nisy nipika ny votoatin-dresaka androany. Milaza kosa ny filohan'ny antenimieram-pirenena taorian'ny fionana mpamoaka fehikevitra izy ireo Rampitso. Tafiditra ao anatin'ny andraikitra ny sehatra ho an'ny fanenalenanana ny fiantsoana izay akolafikery rehetra indrindra ireo mpirotsaka ho fidiana ka dia miantso izahay any ireo kandida telo ambin'ny folo mirahalahy zay mirotsaka ho fidiana ho filoham-pirenena ka tonga teto ny kandida satria natsona daholy a fa nisy moa tsy afaka dia nametraka fialantsiny zay tsy afaka koa moa nisy nandefa solotena nisy tsy nandefa koa ny fiainonay azy ireo andaniny akilany dia ahafahanay ihany koa aorinan'izany rehefa ny haino zahay tsy ny kandida ihany no nenonay fa efa ny haino karazana ankolafy maromaro zahay na vitsivitsy aza dia efara moa zany a amin'ny fanambarana izay ataony ity sehetra mpanelanelana itya Rampitso zany. Tsy tonga no satsy nandefa solotena nandritra ny fionandroany kosa ny kandida larana fahatelo sy larana faraiky ambin'ny folo raha ny fanazavanina nandefa solotena kosa ireo kandida tsy afaka nanatrika ny fionana androany. Fahevitry ny filohan'ny antenimieram-pirenena Kristina Razanamasoa irery no nivondrona niaraka tamin'ny FFKM nampiantso ireo kandida androany hoe Naivo Raoldina. Tsy manana azo ihany koa i Kristina Razanamasoa ampiasa ny tombo-kaseny ny antenimieram-pirenena fa mampifangaro ny fitantanana raharaham-panjakana sy ny resaka finoana hoy izy hatrany ampatsahivony Naivo Raoldina fa vitsy anisy ireo solombavam-bahoaka miaraka amin'ny Kristina Razanamasoa araka ny efa nambara teny amin'ny arena ny 7 oktobra teo fanampanazavana eo amin'ny fandraisam-peo ny Arfidy Rakotomanala. Dia manamafy izahay depute maronisa fa hevitra ramatoa
Kristina Ratsana Matsui Regio, Fanian Temera Pirenena, Tia Tim Furi, Amni, Isofton Sau, Manda Pafita Fitanana, Senta Pakini, Fivrimbe, Farumana Rakaraksai, Tstukuno Pesengamatu Kristina Ratsana Matsui, Nianaranen Temera Pirenena, Amse Ekcherd. Fa ieri manucanu, acția s-a tomit, ni fetuna taxosati, m-am fangat, ni gara politica, si ni gara penguna. Satia, ne-am tete, ne-am temera pirenena, nu a pese angamatu Cristina Ratsanamatsu, ce greu e toa, suni angamatu Cristina Ratsanamatsu, e toa, suni în flu penguna, ne fatia, am tete, ne-am temera pirenena, te-am barane tuana, fa e fa fițenisa ni miaraka am gamatua Cristina Ratsanamatsu aru fetuna toniu te tin fengunan flu pengunan a fata nuane fengunan e tu matakaskar fa aru fengunan ca ambara ne e tuan ize panuna flu an ratuel ize maronis fa tini e tini depute maronisiu acționatini le depute rekembi flu am santutuni gamatu Cristina Ratsanamatsu fa efa miaraka amin'ny tim efitry ny tim io avoakany io efitry ny matavatra fifidanina avoakany io ka rehefa tsy naomby ny nataon'ny andriamato ery manaka safo mahefa dia raha mato Kristina Ratsanamatsu ndray na manao razana maningana amin'izao fotoana izao. Fa tsy feno ny fepetra fifidianana ekena sy andraisan'ny rehetra anjara ka hitondra filaminana hoy ny KMF Kinoe androany. Mitovy amin'ny zotram-pifidianana tamin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo ihany ny zava-misy amin'izao artsikaritra fa vao mainka miamafy izany amin'izao tolona sy fampirezan-kevitra amin'ny fanindry an-dalana izao maro ny vokaratsy sy ateraky ny zava-mitranga amin'ny firenena ary ahina anjakan'ny fifandrafesana sy ny adala politika hoy ny KMF Kinoena namafy izy ireo fa naramaso ny fifidianana trany sy ny fikambanana distrika dimy amin'ny fitopolo amin'ny sivy ambin'ny folo aminjato no anatanterahan'izy ireo ny fanaraha-maso fanazavana notrandrahany Gracia Andriatsitoherina. Volan-kakafotra omaly tsy miova ihany zotra mpividianana misy eto amin'ny firenena miavery asina sy tsy atokisana ny andrim-panjakana profon'izany niteraka ady hevitra sy fanoerana ny fanendrena ny rafitra hitantanana ny firenena ho ny firaisamonim-pirenena KMF Kinoe tsy nisy famaranana tamin'ny fomba ofisialy ny fanavaozana vaobe ny lisim-pividianana na refonte mbola nisy fikorotanana ny lisitry ny mpividy mbola misy ny fangatana nalefa teny amin'ny fitsarana taorian'ny filazana ny vokatra farany nataony voamiramahaleo tena misana ny fividianana sy ny tsapa ihany koa fa miendanja sy miaratsika lotao ny fampielezan-kevitra amin'izao izao fampielezan-kevitra ho amin'ny fividianana miara-dalana amin'ny tolona manohitra fividianana amin'ny endriny ankehitriny izao dia miteraka fivakisana eo amin'ny tontolo politika eo amin'ny tontolo ny haino vakijery eo anivon'ny fiarahamonim-pirenena sy ny olom-pirenena ary ny fiarahamonina iray manontolo ka ahina anjaka lavareniny fifandrafesana sy ny adilay politika araka ny fanazavan'izy ireo hatrany raha misy tsy fanaran-dalàna ny Kinoe androany zay miteny hoe retiny tsy fanaran-dalàna handaiky ve izy raha vadikitsika koa ny bolina raha lany koa izy teny premier tour handaiky ve président Andrajoely amin'izao situation zao inona ny position eretreretinao ho raisiny sedisy raha nio fifidianana io aorian'ny fifidianana io zay mahatonga anay miteny hoe tsy feno fepetra ka misy fahendrendrazana malagasy hoe na dia masika ara sakay rehefa tenerana vita ihany any malagasy madagasikara e aminay zany rehefa tapakevitra malagasy hoe tsy asoantsika ity dia anjaran'ny malagasy mahita hoe ahoana tsy ny Kinoe mihitsy no itena zao natao fa ny ray zany teny hoe anjaran'ny malagasy no miteny hoe tsy mety ity e fa aleontsika hanaohatran'izao mba tena hitondra tombontsoa ho an'ny firenena ny fifidianana manamafy ny fiarahamonim-pirenena KMF Kinoe fa anara-maso hatrany ny fividianana distrika dimy amby fitopolo amin'ireo sivy amby folo aminjato no anatanterana ny fiara-miasa ny dimapolo amin'izany arahany amin'ny OIF mandidina ny valonjato ny mpanara-maso ny KMF Kinoe anatanteraka ny hetsika ka ny sivy amby fitopolo sy enjato mijanona ady biraom-pifidianana ary ny sivy amby sivifolo kosa mivezivezy. Pejy politika hatrany dia miantso ny fanajana lalàna velona toy ny fahalalahana maneho hevitra sy manao hetsika ary fivoriana malala karaka ny voalazana lampanorenana ny voamiera fanaraha-maso ny fitsipipitondrantena ny antoko politika sy ireo platsaka ovidiana
Manameloka ny fampiasana tsiaradrary ny mpitandro ny filaminana sy ny hery famoredana ataon'izy ireo ity komity ity, miantso ihany koa amin'ny sien'ny fionana an-databatra boribory hijerena ny marimaritra iraisana fanamanatanteraka fividianana am-pilaminana izy ireo. Tsy mitaky fanemorana na fanatanterana ny fividianana amin'ny daty ny 19 novembra ihany koa ity komity ity fa mikendry ny ametrahana filaminana eto Madagasikara aorian ny fahavitany fividianana sy vaholana tokavana amin'izany. Anitra Lalakisoa sy Fetra Andriamananjara. Mbola vonona ny anio ny fanaraha-maso ny fanentanana amin'ny tokony ampiasana ny santam-pitondrantena ny antoko politika amin'ny sehatry ny fifidianana rehetra misy eto Madagasikara. Ny birao mpanaramaso ny fitsifim-pitondrantena ny antoko politika sy ny projakovidina raha ny nambaran'ireo mpikambana androany. Manoloana ny fifandonana ara-politika misy amin'izao efakatoky ny fifidianana izao, miantso amin'ny tokony hanajana ny lalàna misy ary manameloka ny fampiasana tsiaradrary ny mpitandro filaminana ity komity ity. Miantso ny fanajana ny lalàna rehetra manan-kena toy ny fahalalahana maneho hevitra, manao hetsika samihafa ary ny mivory izay voasoratra ao anatin'ny lalam-panorenana malagasy sy ny lalàna iraisam-pirenena izay nankatoavin'ny firenena malagasy. Manameloka ny fampiasana tsiaradrariny ny mpitandro ny filaminana. Manolo-kevitra amin'ny tokony hanatanterahana fionana an-databatra boribory tsy hanemorana na hitazonana ny datim-pifidianana fa hifandiniana ny vahaolana hitondra any amin'ny filaminana aorian'ny fifidianana ihany koa ity komity ity. Dia mangada zay ny fisiana fiakarana ambonina latabatra boribory a ahafahana mifanakalo hevitra hoe inona marina ny tena ara-dalàna, inona marina ny tena tokony hoajaina eto amin'ity tantsin'ny fanjakana ity. Izahay a dia tsy manohitra mihitsy ny fifidianana fa zahay dia miteny hoe ny fifidianana na ataonareo rovino na nataonareo rovino a dia tokony anaraka amin'ny fenika mana ara-dalàna amin'ny lalàna zay misy eto amintsika indrindrindrindra amin'ny pacte sy ny texte international. Hiditra amin'ny fanaovana ampamoaka mikasika ny tsy fanarahan-dalàna ataondreo antoko politika mpikambana ny komity mpanaraha-maso ny fitsipi-pitondrantena ny antoko politika sy ireo mpilatsakovidinina raha toa ka tsy manaja ny fifanarahana ireo antoko politika mpikambana. Iverenantsika ny fampahalalam-baovao. Tokony hanantona ny birao mpokontany ireo mpifidiana atlisy mpividianana nefa mbola tsy navoaray ny karam-pifidianana raha rambara ny talen'ny rafitra araka Jibirindra eo anivon'ny CENI noho ny tsy fahafenoana mazava tamin'ny adresy no mety ho tsy nahatonga ny karam-pifidiananaizy ireo tany antokantranony hoy ny talemisana ny rafitra araka Jibirindra eo amin'ny CENI. Antony tokony akana ny karatra eny amin'ny birao mpokontany mikasika ny fisian'ny karatra tsy misy anarana tonga tany amin'ny fokontany tany Toamasina kosa indray nanambara ny tenany fa noho ny fisian'ny fanontana ny ohatra sy ny tsy nanavana ireo karatra tsy misy anarana tsy ho tonga tany amin'ny fokontany no nahatonga izany. Tsy manan-kery nefa ireo karatra ireo satria tsy misy fitomboky ny sonieny tompon'andraikitry ny distrika mitatitra ny vaovao. Anitra Lalakisoa. Efa voafafa ny anarana miverimberina anaty lisy mpifidianana raha nitatitra ny talemisana ny rafitra araka Jimirindra eo anivon'ny CENI. Anaran'olona samihafa saingy mitovitovy sisa ny mbola misy ao. Entanina anantona ny birao mpokontany misy azy ihany koa ireo manana karam-pifidianana matroka na soratra tsy mazava ahafahany mahafantatra ny birao fandatsaham-bato tokony hifidianany. Misy ihany koa nefa ny olona afaka manoro azy ny birao fandatsaham-bato tokony alehany amin'ny andron'ny fifidianana. Entany natoraka izany anatona fokontany ireo mpifidy anaty lisy mpifidianana nefa tsy naharay ny karam-pifidianany. Ho antsika izay tsy nahavoaray karatra nefa ao anaty lisy mifidy raha mijery any amin'ny internet satria be dabe ny olona milaza zany mijery any internet izy ao anaty lista fa tsy tonga any aminareo ny karam-pifidiananareo. Ireny dia mety hoe ny adresy tao ao anatin'la lista mety tsy mazava amin'la mpizara karatra fa iandaviana zany tsika anatiny eo amin'ny fokontanytsika fa ao amin'ny fokontany karatra tsika. Mbola olana ny seho mikasika ny karam-pifidianana hafa ihany koa ny fisian'ny karatra tsy nisy anarana tany Toamasina noho ny antony teo amin'ny fanontana. Momba ny hoe karatra ny mpifidy fotsy na hoe karta vierge tonga teny anivon'ny fokontany ohatrany hoe ohatrany hoe tany Antamatavy, momba n'iny ka iny dia ny karatry ny mpifidy ny page anankiray a ohatrany ity izao a d
dia ahitana karatra enina ambin'ny folo. Dia raha ohatra ka fito ambin'ny folo ny mpifidy ao amin'ny bureau de vote anakiray rehefa atao ny impression a, dikan'izay dia feno ireo enina ambin'ny folo ireo ho an'ny page voalohany. Fa rehefa mandeha page faharoa dia anakiray zany sisa taveda dia ity voalohany ity ihany zany no misy mpifidy amin'izay fotoana zay. Dia ny ambiny rehetra zany tsisy. Fa rehefa atao anefa zay a, ty rehefa misy anakiray eto a dia tsy azo ampiasaina tsony ty ho an'ny bureau de vote hafa fa dia efa mijanona amin'ny bureau de vote nanaovana ny impression teo. Dia ity zany a miaraka amin'ny feny teo makany amin'ny fokontany. Dia rehefa tonga eo amin'ny fokontany zany ty a, tokony ho tapatapahan'ilay fokontany rehetra satria misy fanapitapahana anazy reto karatra reto. Dia izay karatra feny ihany no omenan'ny mpifidy. Fa izay karatra fotsy kosa dia tsy natao ho ana mpifidy ireny. Satria ireny a tsy misy kase, tsy misy signatira ny PC. Andora sika anaraka an'ireo resabe. Ny vondrona vaovao farany filitafo ofisialy manomboka amin'ny herinandro ny 20 novambra ny fiotazana litsy tomitsika. Ny vondrona vaovao farany filitafo ofisialy efa ho lany tamingana ny amalina eran'izao tontolo izao. Isika eto amin'ny faritra ny masina indianina no sisa manana. Ny amalina dia any anaty ranomasina lalina be indrindra 4 kilometatra hatramin'ny 9 kilometatra alalina no manatody. Rehefa fohy dia entin'ny ranomasina mandritra ny 3 hatramin'ny 9 volana ary mitoby eo ambavan'ny vinany na embouchure rehefa septambra hatramin'ny volana febroary. Miandry maizim-bolana dia miditra ny vinany ka manaraka ranomamy. Bibikely ny sakafony, afaka mananika vato ny bibilava izy ny alina. Ny amalina miditra any manakara ohatra dia misy mivoaka any toliara. Ny miditra any tomatsina ihany koa dia hita any ididy ambatondrazaka. Misy karazany efatra ny amalina eto amintsika: amalimbandana, ny amalimpotsy sy ny amalimaitso. Ny pejy radiom-pangarahara lehilahy milaza azo miaramila maka vola amin'ny olona mpivarotra ao amin'ny karera Sahatoana, komunina Andaojango, distrika ny Mandritsara, Androany. Ampiroroany moa ireo olona ka lasa manome vola tsy vidiny. Ny vondrona vaovao farany filitafo ofisialy mpivady namakitrano teny Ankadikely Ilafy teny no tratra niaraka tamina moto alatra. Tsikiatry ny zandary izy ireo mitondra ilay moto tsy nisy taratasy ka natao famotorana. Nampitsininy no nisy nitaraina teny am-birao fa very moto sy vilany ary efa nataony famotorana rehetra dia niaiky izy mivady fa nanao io asa ratsy io. Nipedy ny skipas ATM taloha isan'ireo tomponatoka tamin'ny famonoan'olona dimy ny sesy no lavon'ny balanzandary tany amin'ny distrika Nisandra niraika amin'ny 30 oktobra teo. Azo tamin'izy ireo ny basy mahery vaika iray Mas 36 mitondra ny laharana FG0 8105 miaraka amin'ny bala telo ka ny roa lo SFI 76 ny iray lo SFI 81. Ny vondrona vaovao malaza eto an-toerana izay any ivelany androany Rusia Afrika anamboarany Rusia centrale nucléaire i Mali sy Burkina Faso izay mahatanteraka ny olona ny herinaratra. Keo ny dalana lehibe makany amin'ny industrialisation. Ny vondrona vaovao farany filitafo ofisialy miaratsy ny toe-pahasalamany ny Bruce Willis raha ny malaza any ivelany any. Efa tsy mahavita mamorona fehezanteny intsony ity mpilalao horonantsarimihetsika ity ary miakanakana be ny fiteniny ka sekondra maro mihitsy vao mahavoaka teny iray araka ny nambaran'ireo akaiky azy. Fadalo iray no lavin'ny balany zandary ary roa lay vao sambotra noho ny raharaha fankahanan-kery ny tao amin'ny distrika ny Ankazobe sy Anjozorobe raha nitatitry ny komandy ny kampania any an-toerana. Nandrainjara aho mavitrika ireo fokon'olona izay nanao diabesy sy ny fanometanana tamin'ireo zandary sy mikaroka ireo dahalo sy mampandry fahalemana eny amin'ny tontolo ambanivohitra raindainy amin'ny fanaovana ny fankanan-keriny sy ireo voasambotra ireo araka ny vaovao voaray sy ny namoahana filazana fikaroana ihany koa njio lahy iray fantatra fa ady vonikotrika ny asanjio lasy fankanan-keriny ao Ankazobe atreny Anjozobe antsoina hoe Selma. Tsy velarandria mazava no mitatitra ny vaovao.
Tao le niantsony mponina niara nitrangana fanafiana sy fanararotana ranofo samihafa nataon'ireo jiolahy niditra tamin'ny fandraisana andraikitra sy ny fisamborana ny kompanyny zandary ankazo by nahitamboka ny hetsika rodiben'ny fandriparimana izay niarahan'ny fokon'olona sy ny zandary avy eto amin'ny vondro tobiparitra ankazo by tao amin'ireo kommuna nandray antsara mavitsika tamin'izany ny vatandehalahy avy amin'ny kommuna maro isan'izany ny fokon'olo amin'ny talatangavo sy mangasoavina nahatratra zatolahy ireo vatandehalahy avy amin'ny tsaramasoandro misa sivifolo fokon'olona avy eo ambolo tarakely zatolahy ary fokon'olona avy any ankazo be miisa valopolo lahy nanao diabesy sy ny fanometanana amin'ireo zandary mikarika ireo dahalo sy mampandry fahalemana eny amin'ny tontolo ambanivohitra ireo fokon'olona ka nazahoana izao vokatra izao ary vokany dahalo iray ny lafo rola hafa voasambotra nandritra izany hetsika izany nanamafy ny kompanian'ny tompoparitra ankazo be fa mitoy ny hetsika rodiben'ny fandriam-pahalemana ary mbola enakianja ireo zandary sy fokon'olona amin'izao misafo ireo kiso manao azalamby ireo dahalo izay piraitsika ombakomba amin'izany izany fitarainany ireo tatsasy ny mponina ka antony natonga ny fanaovana fisafonany amin'ireo kizo ireo namoahana filazana fikaroana ihany koa ny jiolahy ray izay fantatra fa atitro mikotrika ny asan'ny jiolahy sy fakanankirany ao ankazo be hatreny anjozoro be karoina ny tomponantoka amin'ny raharaha fakanankirany sy alatromby asan'ny jiolahy ato amin'ny distrikana ankazo be sy anjozoro be jiolahy antsoina hoe ratina arso jean anselme antsoina hoe selma ity ka antony namoahana izao filazana fikaroana izao. Voaraisika izao ireo vaovao tapatapany. Amin'ny taona efatra amby roapolo sy roa arivo no hanaovana ny fifaninanana hiadiana ny tompon-daka eran-tany amin'ny boksy anglaise tsy ny andry ny elona ny onivony ity taranja ity fa niroso amin'ny fanomanana amin'ny alalan'ny fifaninanana anatiny itiliana ireo izay solotenany madagasikara nambarany filoalevitra federasion ny taranja boksy anglaise fahankinina amin'ny tale teknika ny fijerena ireo mpikatrokady tena afaka isolotenany madagasikara amin'ny fifaninanana iraisam-pirenena ny federasion angamba efa misy an'ny direktera teknika dia efa misy ihany koa ny teknisianna zay tsy de tena mijabaka loatra amin'ny côté teknika zany fa ma federasion anay moa raha ohatra ka misy a safidy hoe tsy maintsy atao zany a dia eo ny mpinidiran'ny federasion fa tsy maintsy zay olona zay moa no tsy maintsy anaovana fanan'le championnat e satria raha vao tsisy angele championnat dia tsy hita hoe iza no mahay a iza no tsy mahay a nanahoana ny résultat dia tsy maintsy ny résultat an'le olona tamin'ny championnat farany championnat national zao hita farany teo a sy zay eto koa zany zao anisan'ny balahotrany zao koa hitana ihany koa mba manahoana ny teknisité any tsirairay a dia tsy maintsy amin'ny alalan'ny résultat ny tsirairay sy ny teknisité any zay no angalana azy a fa ho sanatriaka mba hoe angala olona nefa tsy alahoteraany olona satria isika malagasy no afaparaka an'izany mandra-patonga ny fiadiana ny tompon-daka eran-tany amin'ny taona ho avy dia hisetrahan'ny fifaninanana karakarain'ny federasionna mba hampiakatra hatrano ny lentany mpikatrokady malagasy lafi ny fampianarana mikaviavia ireo mpianatra na vita fianarana rehefa tonga eo amin'ny sehitry ny asa raha nambarany talentsekoly iray be loatra ny lesona hianarana saingy tsy ampy fampiarana izany no mahatonga izany raha ny fanazavana fanovana ny fomba fampianarana amin'ny fanomezana sehitra bebe kokoa ny fampiarana ao anatin'ny fandaram-pianarana no vaaolana hoiatrany ity talentsekoly ity efa misy eto madagasikara moa ankehitriny ny toeram-pampianarana mampiasa ny antsoina hoe apprentissage par projet 5 mbola vity izany ankehitriny fanajajiana ohatrany raha ny santatra lantony liriaina eo amin'ny sariny erik ranefson mahay ny mpianatra malagasy saingy eo amin'ny lafi ny fampiarana ny mbola lesoka ho ny taletsekoly iray zatra tolorana ny mpianatra noho ny fampianarana be lesona loatra any ka mikavivi na tsy maraka mihitsy rehefa tonga eo amin'ny sehatry ny asa misy azy ireo tanora vao nahavita fianarana no tsy mahita asa mihitsy noho izay olan'izay ho fanatsarana ny sehatra ny fampianarana dia efa misy ankehitriny ny toeram-pampianarana mampiasa ny antsoina hoe apprentissage par projet efapolo isanjaton'ny fotoana ianarana dia fampianarana lesona nalay antsoina hoe akademika raha ny enimpolo isanjato kosa dia natokana ho an'ny fampiarana avokoa ny fifandraisana natao tamin'ireo mpampiasa zany hoe ny marché du travail a dia ny zavatra hita eto madagasikara dia ny mpianatra eto madagasikara anisan'ny mahay ny hoe mahay teori be izy fa ny lesika goavana indrindry dia tsy hainy manao mise en pratique an'izay teori izay izay ny mahatonga andeha izy hoe tonga dia le apprentissage par projet mihitsy no atanay ny fampianarana teori mantsy hoe fiainana mantolo mianatra foana ianao
eu n-ai fa de piaje nu mă dam mianața fond, ai nu zan mianața ce faz non le baz nu fa penaja, ai nu mianața ce janin, fa ma nu mizan practica nin ce nu a feu, de ce ma tunga de zon nu am fena pe pe cucu, an em de aprendizaj par prochain fa ma fa penaja. Manisan ireo manao viverana ihany ireo mpamonjy vona eny amin'ny serana mpiaramanidina amin'ny famonjena ain'olona raha sendra loza ilaina araka izany fampiofanana azy ireo isataona anaraka ny fenitra takian'ny indostrian'ny fitaterana anavakabaka erantany sy mpamonjy vona amin'ny serana mpiaramanidina misy ena ambe folo no nahazo ny maripahalalana androany vehivavy nanaraka fiofanana anatrea ny dimy ambe folo erinandro fanampanazava asa iray anisan'ny atahorana ny asan'ny mpamonjy vona eny amin'ny serana mpiaramanidina asa mahaliana ihany koa nefa satria vonjena no atao raha sanatry misy loza ny pompe d'air de rome zany a dia mpiasa zay manao ny iraka mba hamonjy aina zany a sy hamono afo amin'ny fotoana anakiray zay ataontsika hoe misy a ny loza mpiaramanidina manodidina ny serana mpiaramanidina zany hoe ny mission ny voalohany zany de hoe ahoana ny afahana mamonjy ny mpandeha ao anatin'le serany fiaramanidina ka tsisy aina afohina de ray aza zay zany anankiray ary ny faharoa de hoe ahoana ny afahana mamono ny afo haingana arak'izay tokony atao a mba tsy ho sanatria hamona n'ilay mpandeha ary tsy sanatria ihany koa hanimba an'ilay avion zay mbola mety azo ampiasaina rehefa avy eo ampitsara anisan'ny mpamonjy vonina amin'ny serana mpiaramanidy eto Madagasikara mivoatra nefa ny sehatra ny fitaterana anapakabaka ka ilaina ny fampifanana sy nyfanampiana isa ireo mpamonjy vonina noho ny fantarana fananantsika pista lavalava kokoa sy noho ny fangatahan'ireo mpisira ny kompany pitaterana dia voatery zany a miakatra ilay ataontsika hoe ny capacité n'la camion lasa 7 900 litres antadiavina zay 7 900 litres zay nefany a mitahy camion roa dia voatery zany a tsy maintsy misy ekipa anakiro anatin'le izy a dia tsy maintsy manao anao zany a manampy isa ho am'le pompier am'izay fotoana zay ny faharoa de misy any koa ly hoe mety lasa misotroronaony ny pompier a misy zany a nefa ny asana pompier fantatsika fa mitahaky vatana tomady sy fahavitrihana dia tsy maintsy any koa zany a mahatonga ny fitadiavana pompier vaovao manarak'izany mpamonjy vonina amin'ny serana mpiaramanidina miisa enina ambe folo nahazo maripakasitrahana androany fiofanana naharitra dimy ambe folo herinandro tany toliahitra niara-nentana tamin'ny fampiofanana sekoly fampianarana mamelo fiaramanidina eniama izay manaraka ny fentry ny aviation civile de madagasikara ary ny oasi na ny organisation internationale des aviations civile nanamafy ny filohan'ny filankevi-pitantana ny adema fa efa mahafehn'ny fepetra amin'ny fampiofanana manara-penitra ny eto madagasikara satria de fifanomezantanana teo amin'ny ery zareo eneam nytoerana mpanao mpampanofana zany a mampiofana ny olona mikirakirana eo amin'ny sehatry ny toetrandro sy ny tontolony fifamovezana anavakavaka dia miadimamo no nilany zany androany satria ireo no atao hoe manana ny traikefa manokana nahafahana nanao an'le fampiofanana dia zareo nanao ny fampiofanana miady mano misitraka zany a anatevin-darana ireo hiasa amin'ny serana mpiaramanidina folo eto Madagasikara ireo mpamonjy vona amin'ny serana mpiaramanidina misy enina ambe folo ireo oraisika izao ny zanam-pandarany voambolany toy izao manaraka izao indray ny voambolana ifakazarantsika amin'nytean'io ity kontankotana ny hevitry ny voambolana hoe kontankotana dia mikorotana na koa misavorovoro iretarika aminy koa nhoe fikomina na fitabatabana fifandirana sy fifanoerana amin'ny teny frantsay dia malaza azy ny hoe tumulte na querelle na koa émeute voambolana izay azo ampiasaina rehefa amin'ny teny malagasy ohatra ao anatin'ity fihezanteny manaraka ity irariana mba tsy hisy fikotankotana ny fisotro ny fividianana izay ho tanterahana eto Madagasikara aleo samosarym-piaro amin'ny safidiny avokoa isika ka naramaso akaiky ny fanisam-bato hitantsika ny koa voambolany ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy fadio ny manankotana olona mifantoka amin'ny asany fa mampivaralila ny vokatra azo amin'izany avy eo rehefa izay ry ny fatatsika dia azontsika malagasy ampiasaina amin'ny andavanandro
ity voambolana hoe kontankotana ity rehefa ilaza korotandrotana misy ady. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mahafehy azy. TV Plus Madagascar. Doresika anaraka ny eoana hoe io tri ravaka mividy volamena manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy magasin nouveau TB Orichka box 3 amin'tanarena mba ny pharmacie Pergola. Sini, nous sommes le représentant exclusif de la marque White Chai à Madagascar. Notre garage et showroom sont à votre disposition. Nos techniciens qualifiés avec des matériels de pointe sont prêts à vous accueillir pour la réparation, la maintenance et l'entretien. Anul Tawanao. Moteur. Action. Ny fitadiavana mahazaka maniraka, aza tsengotsengohana ny tambaritry ny olona fa miteraka fa tiantoka izany. Coupé. Izay no maranako ny vaovao izao alay izao Eliza Hermana mbola araka amintsika anatin'ny zanam-pandarana songadiny velomato. Taranja basketball anampy anatevin-darana ny ekipa ny Cospen i Eli Randriamampionina hiatrika ny fifaninanana Elite 16 izay atao an Johannesburg, Afrika Atsimo ny faraika amby roapolo hatramin'ny enina amby roapolo novambra ho avy izao. Itsiankilan'izay tanjona ho ny filohan'ny Cospen ny ho tafavoaka ipetraka eo amin'ny larana fahatelo voalohany ao anatin'ny ity fifaninanana Elite 16 ity i Madagasikara. Izany dia tongavana indray
any amin'ny elite 12 izay azaon'ny club sy ny mpilalao tombony amin'ny fiantoan'ny federasiona iraisam-pirenena ny vola sy ny fanampiana maro samihafa rehetra amin'ny ity fifaninana elite 12 ity. Ny antsipirenzay taorian'ny petrana Madagasikara amin'ny laharana voalohany road to ball teto Madagasikara ny volana oktobra teo dia efa niditra amin'ny fanomanana ny kluban'ny kospien natao fiatrehana ny fifaninanam-pirenena malagasy na amin'ny fanazaratena manokana nataon'izy ireo. Nanambara ny filoha nyity kloba ity fa tsy miova ireo mpilalao mpilaravinahitra avy any ivelany telo izay hanampy ny kospien nyity elite 16 ity ahitana ny bishop manoa ary samuel saingy anatevin-dahara na ity kloba ity ielira andriamampionina no nitraiky fananany. Ny mpilalao eto an-toerana izay andrafitra ny kospien dia i eli avy ao amin'ny GNPC zany no nalaina amin'ny traike fananany sy ny fomba filalaony mba anatsaratsara kokoa sy anatitarana ny tanjona izay iritsika rehetrarehetra ho azo amin'ity taona 2023 ity. Ny faharika amin'ny 20 hatramin'ny 26 novambra izao no anaovana ny hetsika elite 16 any Johannesburg. Misy avaly ireo kloba ny mandray anjara amin'ny elite 16 ary mizara vondrona roa izany amin'ny vondrona be misy any Madagasikara. Misy amin'ireo ny mbola miatrika fifanitsanana mihitsy izao saingy efa fantatra kosa fa ny kluban'ny CFB RA ny Mozambika sy ny kluban'ny City Oilers ny Uganda no efa ao anatin'ny vondrona io izay vondrona mafimafy ihany koa ny filohan'ny KSPN saingy mivonina amin'izany izy ireo. Tanjona ny atokafa Madagasikara tafiditra anatin'ny telo voalohany amin'n'ity fifaninanana elite 16 ity mba hahafahana mahazo tapakila ho an'ny elite 12 izay tafiditra anatin'ny hoe balona basketball africa league. Raha tonga amin'ny dingana ity dia ny fiba no mandray an-tanana ny kluba amin'ny fiatrehana ny fifaninanana ka tombony ho an'ny mpilalao na ny kluba ka ny tanjona dia hiakarana amin'ny elite 12 izay azo lazaina hoe izay no tena tanjona satria manana tombontsoa maro ny kluba rehefa tafakatra amin'io elite 12 io satria na ny déplacement na ny materiel na ny fiomanina rehetrarehetra na ny salaire joueur dia etoa ny fiba avokoa. Nanome malalaka ny KOSPN kianja hahafahana manao fanatanjahantena amin'izao ny tompona raikitra misahana ny lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena mahamasina. Dia izay koa namaragna ifiarasika tamin'ny androagna ankasitrahany faritratra ianao sy nyzaraky taminay atramin'ny farany tato agnatin'ny fampalalam-baovao teto amin'ny TV Plus Madagasikara. Veloma tompoko.